fonina izay hatrany hanatanteraka seminera lehibe hinampitondraina ny lohateny hoe minny ho avinao aho ny fiangonana fahasoavana mahagaga ho amin'ny rampitso no hanatanterahana izay seminera izay ao amin'ny kianja amin'ny tafo na korondrano nanangona ny voaravoka andriamanala stefana razafy mandimby rampitso 3 febroary 3 sy roa arivo no hanatanteraka seminera lehibe nampitondraina ny lohateny minny ho avinao aho ny fiangonana fahasoavana mahagaga ka etsy amin'ny kianja mitafy na korondrano no hanatanterahan'izany anasongadina ny fotoana ny famelabelarana momba ny ositra sy ny tso-drano io fotoana io dia mizara roa zany a ny maraina sy ny arivo fa ny maraina koa dia fampianarana anakoa miditra amin'ny valo a sy amin'ny folo ny amin'ny valo zany a dia momba ny fanosorana ny amin'ny folo kosa momba ny fitsofan-drano zany zay samy lohahevitra goavana izy mpanompon'andriamanitra moa avy any a tamatavy a zay ampiasain'andriamanitra koa ampianatra amin'io fotoana io ny ariva kosa dia fotoana lehibe miracle spesiala andraisany tsirairay avy kosa ositra sy fitsofan-drano izany ositra sy fitsofan-drano a manomboka amin'iray ora sasany zany de efa isy mpanakanto eo a ny ariva eo amin'ny gymnase couvert akorondrano izany dia isy ihany koa ny fizarana menaka ositra zany a araky ny tenin'andriamanitra ihany koa hoe raha misy marary a dia aoka iantson'ny lolo izy a dia anositra diloilo a lay marary dia ho sitrany zany ka nino iny na aretina na aretim-piainana izy io a na aretina ara-batana mihitsy aza dia azo antoka zany fa anao fakakana eo amin'io a fotoana io a ny tompo fotoana tokana io zany erahana amin'ny olona tsirairay avy a ny fiangonana fahasoavana mahagaga izay miaraka amin'ny onjapeo fahasoavana mahagaga dia efa niorina tao anatin'ny fito taona izao isan'ny fototra iorenan'ny fiangonana ny fanatanterahana ny teny soratra masina izay manasongadina ny mahazava-dehibe ny fanosorana sy ny fitsofan-drano isan'ny fototra iorenan'ny fiangonana ihany koa ny fanajana ny andro sabata ho andro fifadikanina ary ny alahady no misy ny fotoam-bavaka izay misy fidirana intelo miantaona isan'andro dia misy hatrany ny vavaka fampaherezana manomboka amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny fito ora maraina isaky ny hariva kosa dia misy hatrany fampompivavahana izay misy lohahevitra hatrany ho an'ny alatsinainy ohatra dia natokana hitondranam-bavaka ny lehilahy ny talata kosa dia natokana fitrotrom-bavaka ny vehivavy ny alarobia dia misy ny vavaka delivrance ary ny alakamisy sy ny zoma no misy ny vavaka fampaherezana